misy oan'andriamanitsika riavana amin'ny fotoana azontsika miona toy zao indray azontsika miainy tenin'andriamanitra ary mandray sakafom-panahiny zany indrindra amin'ny teny iverentsika fa ho avy ny tompo inona ny tokony ataontsika ho aminareo ny ny fahasoavana famindram-po fiadanana avy amin'andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tombontsika amen. Alakamisy 13 Novambra 2022 manjinantsika ny lohahevitra hoe mahandrasa ho avy ny tompo andeha riavana idera sakalazan'andriamanitra isika. Avia aoka isika ioba ny Jehova, aoka isika no fifaliana ho amin'ny vatolamy famonjenantsika, aoka keo anatrehany amin'ny fiderana isika, aoka no fifaliana ho azy amin'ny fihirana isika. Fa Andriamanitra lehibe Jehova ary mpanjaka lehibe ambonin'ny Andriamanitra rehetra izy. Eo tana ny fitoerana lalina amin'ny tany ary azy ny tendrombohitra avo, azy ny ranomasina fa izy nanao azy ary ny tany maina dia ny firon'ny tanany. Amen. Victor.
andeha hivavaka isika. Andriamanitra mpanavitra anay io, Andriamanitra mahatahotra ianao ary miatrika sy mijery anay isan'andro. Misaotra anao zay amin'ny zavatra rehetra, midera sy mankalaza ny anaranao masina ary manome voninahitra anao zahay. Tompo, mbola tsy fatanterahanay dia manatona anao izahay ary miaiky ny fahatsoanay, mangataka ny famindramponao, mamindrafo aminay ary mamela ny elokay afao zahay. Fa ny fananao masina zay hitarika anay amin'ny fanambarany teninao, zovakina aminay, iomananay ny fiandrasana ny fiverenanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no angatanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity an'ity ravina malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Mpanjaka faharoa. Mpanjaka faharoa toko faharoa amby roapolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Valo taona Josia fony voalanjaka ary iraiky amby 30 taona no nanjaka tany Jerusalema. Ary ny anarany reny dia Jedida, zanaka vavin'ny Adaia, avy any Bozkata. Ary nanao izay mahitsy eo mason'i Jehova kosa izy, ka nandeha tamin'izay rehetra nalehan'i Davida rainy, fa tsy mba nivily na ho amin'ny ankavanana na ho amin'ny ankavia. Ary tamin'ny taona 710 nanjakan'i Josia mpanjaka, dia naniraka ny Safana mpanoratra, zanaky Azalia, zanaky Mezolam, izy ho any an-tranon'i Jehova, ka nanao hoe: miakarany amin'ny Hilkia mpisorona be, anisan'ny vola izay nampidirina ao amin'ny tranon'i Jehova, dia izay nangon'ny mpiandry varavarana tamin'ny olona. Aroka tolony
eo an-tanan'ny mpanao raharaha izay voatendry ny amin'ny trano Jehova izany. Raoka omendreo ho an'ny mpiasa izay ao an-trano Jehova anamboarany simba amin'ny trano, dia ho amin'ny mpandrafitra sy mpandatsa-bato ary ny mpipaika, dia vidianana hazo sy vato voapaika anamboarana ny trano. Kanefa tsy nampamoahana ny amin'ny vola natolotra teo an-tanany ireo, fa natoky izy. Amen. Ray masino, maramasinana ny fahamarinana, iteninao ny fahamarinana. Amen. Ry malala, ao aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay tonga hitady sy hamonjy ny very. Mofinaina vakina tamintsika teo, mpanjaka faharoa, toko faharoa amby roapolo, 120 ka hatramin'ny 17, dia milaza an Josia, mpanjaka izay nalaza tamin'ny fanarenana ny lafiny ara-pivavahana tamin'ny fotoana. Nahita vokatra tsara izy satria matahotra an'Andriamanitra. Izany ravana voalaza ny 1 sy 2. Voalaza eto fa olona mahitsy teo mason'Andriamanitra Josia. Izany hoe tena natoky tanteraka an'Andriamanitra izy, sady niezaka nakatoy ireo fitsipika sy lalàna nomeny Tompo. Ny tohan'izao mofinaina izao, nahitana ny boky ny lalàna, dia maneho fa tsy misalasala, mitady sy miaino ary mankatoy izay ambaran'Andriamanitra izy. Izay sitrapon'ny Tompo hatrany no tanterahany. Noravany avokoa ireo tsangam-bato tsampin'ireo Andriamanitra tsy izy sy ny forongony. Ny fahatahoran'Andriamanitra dia tsy ambava fotsiny, fa hita taratra eo amin'ny fiainany manontolo. Fitahiana sy fahombiazana ny vokany. Hoy voasoratra, ho tahiana izay matahotra an'i Jehova na ny kely na ny lehibe. Nahita vokatra tsara izy satria manana mpiara-miasa mahatoky. Izany koa ravina voalaza ny 17 ka hatramin'ny 17. Ao anatin'ny fanatsarana ny tempolo Josia, voalaza eto fa misy olona maro miara-miasa ao anatin'izany, mpanoratra, mpisorona, mpandrafitra, mpiasa vato. Nisy ny fanangonam-bola hoenti-manana amin'ny asa, hita fa tena mahatoky avokoa reto mpiara-miasa ka tsy ilaina ny ampamoaka mba hanamarinana ny fitantanam-bola ny 17. Satria tonga fitaratra ho an'ny rehetra ny mpanjaka amin'ny fitondran-tenany. Azo ambara ry havana fa misy fampitokisana tsara teo amin'ny mpaniraka sy ny iraka ary ireo izay tena miasa. Vokatra izany dia mandroso tsara ny asa. Maro ny asan'Andriamanitra ary tena mitady olona mahatoky izy hiara-miasa aminy. Aoka mba ho anisan'izany koa ianao ry havana. Raisany ry havana. Ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina nomeno anay izay milaza aminay fa nahita vokatra tsara ny fahatahoran'Andriamanitra sy fananana mpiara-miasa mahatoky. Tompo, mivavaka aminao izay ho an'ny isam-baravarana, mba toeranao ka anehoanao fa imino anao dia hatsara ny fahasoavana rotsakao. Tompo, tao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrahanareo mararimila mivavakay. Amparezo ireo manamanjo, toandro mareo fikiola sahirana, tsinjovy ny mpigadrany, hitahinao ny fiazakazahanay, ny asanay, ny fikasanay, ny fianarana. Eny, ny zavatra rehetra. Matoky anao momba anay izay, ka mamerika ny firenenay koa eo aminao, tsy hanjakan'ny Satana izay fa varefaresinao, mba nehoanao ny herinao amin'ny asa fanarenana izay tanterahana. Mivavakay, dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra sy mpamonjy anay, nampahendra anay mivavaka manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ao masinana eny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meona an'io izay anona sahaza ao anay, ary mamelà ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isa fotoana ry havana ny tsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa nianjonao voninahiny marakizay ao amin'ny Kristy. Rehefa niaritra amin'ny fahoriana vetivety ianareo, dia izy nateraka sy ampiorina ary ampitoetra anareo. Ho azy ny fanjakana mandrakizay. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.